Antivalina trano klasovavy ny arabakanao izay mbola mandroy atrany fandarina B261 ty Takahivany alarobia ariva ity miarahaba anareo rehetra izay nansafisahihana ny loto du patrimoine omaly ihany koa tenako maro dia maro moa ianareo no nahazo tamin'izany ary misy 20 bezona nahitany isa efatra izay nahazo lela vola 6,255,500 ariary avy. Fa ny amin'ny tapany fahatelo moa tsika no hijery ny fisarihana fa 420 am'zato amin'ny totona 20 millions d'ariary fa zao kosa tsika dia hiditra amin'ny tapany voalohany tsina moa izany fa ny Azakazovaly. Avy hatrany dia atolotra anao fa ny Azakazovaly ny omaly. Dégrisement Rimini pour la victoire avec Stormbringer. Dégrisement Rimini, Stormbringer ainsi que Canderas. Stormbringer peut-être tout à la fin devant Rimini. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site. J'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvool, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien. Mbola tsy tonga ihany ny ray aman-drenareo a. Mbola tsy tonga zareo fa taraiky kely. Bon, aleo soloa ny numéro fétiche 13 ny Banco Bleu a. Ok. De ny fétiche amby ny manao cœur. Mazava. Nareo ara. Samba trahise. Samba trahise. Tsy ratsy kosa. Presto Bet, ny fianakaviam-ben'ireo karatra kikisana ny tonga eto amin'ny Bet261. Presto Bet, miandry anao ireo tapakila mahazo. Samba trahise. Samba trahise. Mahazo samba trahise. Ny kosa antsika ho amin'ny rapitsao dia ho tanteranao Paris Vincennes prix Émile Lalix Courboy ary antsika amin'ny efatra volana foloto an-toerana izy io course atao Lemref 2700 mètres la love nombre réunion 1 course 1 corde à gauche ary 16 partants. Indroa atolotra anao ny base de numéro 4 de David Thomas, ny 6 kosa de Franck Nivar. Ny belle chance tsika de numéro 14 François Lagadec, ny 12 Damien Pon ary 9 Jean-Michel Bazir. Ny outsiders tsika kosa de numéro 16 François Lecanu, ny 5 Bijan ary 13 Pierre Vercuis. Ny délaissé tsika de numéro 2 Moitié-Moitié, ny 3 Ronan Derieux ary 8 Andrien Lamy. Ny favori atsika kosa de numéro 6 Franck Nivar, 4 David Thomas ary 9 Jean-Michel Bazir. Ny coup de cœur atsika ho amin'ny rapitso de numéro 6 Franck Nivar. Ary ankente tipa ho anao avaty amin'ny Bet261 ho amin'ny rapitso kosa de numéro 6, 7, 4, 9 ary 1. Flash 261, telalao PMU Bet, Loto Bet, keno amin'ny alalan'ny Orange Money E9 enao, tsindrio ary ny dièse 144 dièse. Safidio ny telo manaraka azy indray avy eo ny dimy ary arao ary ny toromarika sotra mora aingana Bet261 mahazo sambatra ery. Sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany faharoa atsika to klasy vavy dia tsy naizany fa ny fanatanjahantena na ihany koa sportibet eto amin'ny Bet261. Avy hatrany dia atolotra anao match izay azonao lalovina ho amin'ny rapitso ataontsika pari multiple attaque mahazatra moa izy io ho lalovina amin'ny vola iray alina ariary. Ny anomboa kosa dia Manchester United ifandona amin'ny Club Brugge. Ny faharoa kosa manaraka azy dia Celtic ifandona amin'ny Copenhague. Eto tsika dia makany Celtic.
Ny fahatelo dia Ajax Amsterdam mifanandry amin'ny Getafe, eto kosa dia makany Ajax Amsterdam. Ny fahaefatra sady farany dia Basak Seir ifandona amin'ny Sporting, eto sika dia makany Basak Seir. Raha nampy FIFA ampitomboana ny continuizy ireo dia manome salanisa 6,11 ampitomboana ilay vola Real izay narotsaka ao ka mahazo ny lelavolintsika 61 100 ariary raha toa ka marina tsy misy diso izy efatra ireo. Misy ilay atao hoe gagner plus ao amin'ny Sportybet ny bet 261 raha milalao multiple 5 ianao dia mety hitombo 5% volanao, raha milalao multiple 6 na 7 na 8 ianao dia mety hitombo 7% vola ho azonao, raha milalao multiple 9 ianao na 10 dia mety hitombo 10% vola ho azonao, raha milalao multiple 11 na 12 dia mety hitombo 20% vola ho azonao, raha milalao multiple 13 na 14 na 15 ianao dia mety hitombo hatramin'ny 25% bezon vola ho azonao. Ireo matcha rehetra ireo nefa dia tokony manana cote mihoatra na mitovy amin'ny 1,20. Taddio fa arivo ariary dia ahafahanao milalao amin'ny Sportybet nefa mety azonao vola hatramin'ny 10 tapitrisa ariary. Ho fanomezana fahafapoan'ireo mpilalao pady multipla eto amin'ny Sportybet, milalao valalao roa farafahakeliny ary mahazahoa cashback aty eo averina aminao ny volanao raha toa ka ray ihany ny diso. Raha toa ka mihoatra ny 25 fitambaran'ireo côte lalao mariny dia eo averina aminao ny volanao. Raha mihoatra ny 45 kosa dia hitombo avy-roeny izany, raha 60 dia hitombo ny 3 eny ny volanao, raha mihoatra ny 90 dia hitombo ny 10 eny izany, raha 450 dia hitombo ny 10 kosa ny volanao, raha 750 dia hitombo ny 10 bezao, raha mihoatra 950 kosa dia hitombo 100 eny izany. Manomboka izao ary raha misy diso iray ao anatin'ny tapakila pari multiple dia mahazahoa cashback miaraka amin'ny Sportybet. Sambatra izy mahazo sambatra ery. Tonga eto amin'ny tapany fahatelo antsika to klasy vavy dia fisariana fa 470 loto bet nitotona miandrantsika amin'izany modely 20 millions d'ariary. Tsy andrelantsika fa iroso avy hatrany fisariana izay mba fangararana tokoa eo mba fanaraha-mason'ny police des jeux ary ihany koa mijery eto amin'ny Casino Fimarolindao ary. Ny voasaika voalohany tamin'ity an'ity dia nilana fa 420 na ny 24. Ny voasaika faharoa kosa dia nilana fa 720 na ny 27. Ny voasaika fahatelo dia nilana fa 80 na ny 28. Ny voasaika fahaefatra kosa dia nilana fa 20 na ny 22. Dia nilarina fa 420 ary na ny 14 na marina fisariantsika tamin'ity an'ity avy eo kotonona aminao valana fisariana dia 24, 27, 28, 22 ary ny 14. Raha toa ranao nahita roa tamin'ireo talemak'ireo dia efa arabaina ny fifanazo lela vola 4 000 ariary. Raha telo kosa no hitanao tao anatin'izay dia nazo lela vola 28 000 ariary. Raha nahita isa efatra ianao dia nazo lela vola 700 000 ariary. Ary raha toa ka izy no hitanao dia mizaraonao lela vola 20 millions d'ariary. Zay ihany koa toko klasy vavy no amaranako ny resadresaka fanaovana taminao tamin'ity an'ity manapetra ihany moa ny fandaharantsika ka dia tsy maintsy mametraka indray ny veloma mandrapitafa ho amin'ny rapitisizao indray veloma tompoko. www.bet261.mg. Quand j'ai du temps libre, je me connecte sur ce site.
j'aime savoir que j'ai placé les bons numéros dans le bon ordre. Jouer, c'est bien, mais gagner, c'est mieux. Quand on est sûr de l'issue d'un match, on tente sa chance. Surfez sur le meilleur site de jeu. Créez votre compte, rechargez-le avec Mvoul, Orange Money ou achetez un ticket de recharge voucher dans un point de vente Bet261. Bet261, gagner, ça fait du bien. Gagner, ça fait du bien.